Salama olo jiaby, Dadakely the producer right here. Koragna marigny, koragna velogno, hita ampahibemaso fa nahay bôgôsy Dadakely the producer. Koragna velogno aty tegna koragna sérieux. Andro vitsivitsy zay niboahan'ny clip-n'i Paolo Emilio zay nataony Le Joby featuring Gaillard. Paolo Emilio, Paolo Emilio, Paolo Emilio mo tena namako sady mpandeha Tato no nagnanaovagna azy tamin'ny Level Up Recording. Dadakely sy Nino Ramiel no niketriketrika ny instrumental de zay mihitsy ny antony anaovako an'ity vidéo ty. Maro haiko be aminareo tia resaka production musicale donc amin'ity hagnano breakdown an'igny instrumental igny zany hoe mi-detailler aminao ny zavatra rehetra nampiasainay, ny structure rehetra an'igny beat igny. Atao fohifohy fogna le izy amizay tsy mandany ny mega anao. Yes. Alohan'ny handehanantsika ao agnatin'ny FL Studio dia magnasa anao hi-abonne amin'ny page, magnasa anao hagnaraka fogna fa isaky ny deux jours za mandatsaka raha très très intéressant hozan'ny vazaha zay ato amin'ny page ke je compte sur toi ianao io intro lycée. Alohan'ny handehanan'ny raha jiaby, aleo tsara mazava amintsika hoe ino ny instruction nalefan'ireo client reo alohan'ny zareo commande ny beat zany, ino zany ny demande-ndreo, raha ilaindreo zany. Zareo niteny hoe zay agnamboary drill somary drill afro fa misy touche traditionnelle malagasy amle raha. Zay moa rehefa nahita hoe hira ho an'ny natao ho an'i Paolo Emilio le izy Donc asiagna touche somary atsimotsimo au niveau an'ilay guitare. Aza gaga anao raha maheno sauce tsapiky ao agnatin'ilay drill. Bon, koragnintsika voalohany ny intro. Alefako manomboka amin'ny intro le raha. Tamin'ny intro zay nampiasa élément vitsivitsy mampiditry en scène ny raha jiaby après. Fa amin'ny intro efa tsapanao hoe drill afro misy touche traditionnelle le raha. Misy fond ao de misy an'le guitare natao tamina VST ohatry guitare jazz jazz hafahafa kely zay. Misy percussion na afro le magnano tak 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 tak. Misy synth basse de misy contre snare sy snare. De karaha zao ny intro rehefa alefa. Karaha igny ny intro. Miditra amin'ny partie voalohany zany hoe couplet voalohany partie un. Zaraiko partie ny couplet satria raha gardegny hoe mitovy ny élément rehetrarehetra miasa amin'ny couplet jiaby io lasa monotone le izy fa nozaraiko partie un mbola tsy nasiako 808, partie deux miditra le 808 amizay misy progression-javatra ao tsy leo anareo mitandregny anazy. Zany zany le idée. Amin'ny partie un ao misy an'le fond de miala le gitara de miampy ny kick sy ny percussion maromaro isan-karazany de karaha ty le partie couplet voalohany partie un. Karaha igny ny partie un, partie deux amizay karaha ty. Amin'igny izy misy progression tsara de ny refrain somary nasianay zavatra maresadresaka kokoa zany hoe mbola mitombo ihany le energie-n'le instrumental zany. Amin'igny tsapanao hoe tegna refrain marigny fa tsy zavatra maro be ny miampy ao. Ny 808 miôva kely ny fanenony, misy texture na arpège ao de le gitara tamin'ny voalohany tamin'ny intro igny miverina mandeha ao amin'ny refrain. De karaha ty ny refrain. Vita ny refrain tonga de miditry couplet faharoa fa tsy mitovy ny couplet voalohany sy ny couplet faharoa. Mampiavaka azy satria amin'ny couplet faharoa le Job mirapy de somary ni-booster-nay amina saosy gitara trad kely zany le izy de karaha ty. De miditry refrain, après ny refrain igny misy couplet fahatelo zay mbôla tsy mitovy koa ny saosy ao agnatiny ao, miôva saosy hafa le gitara am'zay tsy monotone be le izy, de karaha ty le couplet fahatelo. Faramparany amizay ny pré-refrain amy farany agny somary nasiagna émotion le raha, nampiagna karazagna violon kely mampisy émotion agnatiny ao de ny structure somary naverigny amy karaha intro ndraiky de nasiagna progression madinidiniky. Play-ko ny pré-refrain jusk'amin'ny refrain farany. Igny ndraiky ny videontsika niany igny mamaramparagna anazy de ho arahanao tsy ho ela eo ny vokatra ho publieko ndraiky ato amin'ny page ny vokatra ny clip, clipn'ireto bandy nagnano an'ire nagna- nanjifa an'ity instrumental ty. Marihiko fa tato amin'ny Level Up no ni-produire-avagna ny son nanaovagna enregistrement, mixage sy mastering de Dadakely sy Nino no nikotrokotroka anazy, niketriketrika anazy tato ihany miaraka amin-dry Le Joby sy Gaillard. Magnamia anao amin'ny fotoagna magnaraka koa guys, Dadakely the producer, right.